Ho fiarovana ny ain'ny olona sy ny fananany dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana fampiatoana ny fifamoivozana rehetra amin'ny faritra nahazo filazana miloko mena sy mavo mandritra ny fandalovan'ny rivo-doza batsiray. Mitondra fanampanazavana mikasika izany ny ministry ny fitaterana Tinoko Roberto. Miatro tanteraka ny fifamezevezena sy ny fitaterana na nabakabaka eo na ny ranomasina io a na antanety eo a manomboka ny rapitso asabotsy a sy ny alahady. Efa misy communiqué moa nataon'ny ministère mahagasika an'izay mba hiarovana indrindrindrindra ny ain'ny mpandeha, satria mety misy éboulement, mety misy ahazo tapaka, mety misy pont tapaka, mety misy rano miakatra be dia be zany zavatra ivavahantsika tsy hisy a, fa mety hisy a, satria misafisanany ratso ny aviany tsara dia zay mahatonga antsika mitandrina maka an'izay fepetra zay. Ny fiatoana zany dia sabotsy sy ny alahady. Raha sanatria ka misy fiovana zany zay a dia tsy maintsy manao filazana hafa koa zany a ny ministera, fa ny navoaka filazana navoaka ofisialy androany a dia ny amin'ny rapitso a sy ny afaka pitso zany a ho fiarovana ny ain'ireo mpandeha sy ny mpisehatra rehetra amin'izany fitaterana izany. Manomboka androany folakandro zany a dia tsisy départ tsony a na ny national na ny régional. Zay no fepetra tsara ho fantatry ny olona rehetra zany dia ohatran'izay koa ny amin'ny anapakabaka dia efa naka notam ny ACM zany a fa tsy misy vola afaka atao tsony afaka mandeha tsony a manomboka ny androany atoandro ka hatramin'ny alatsinainy.